Zavon-manitra Giv manolotra anao ny vaovao. Giv, mandy ianao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Couche Molle Fixe manolotra anao ny vaovao. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao Ny vaovao. Nivoaka androany ny valim-panadinana CEPE ho an'ny Sisiko Antananarivo renivohitra raha toka omaly no nivoaka izany ho an'ny Antananarivo Atsimondrano sy Afarandrano. Namoaka fanambarana nanazava ny fomba fiasan'ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara, ny fanajana ny tantandalana sy ny fahaleovan-tena ny fitsarana ny fototry ny fitakiana ataon'ny syndicat. Maresaky resam-pirenena fipoahana camion citerne mahery vaika no nitranga tany Pakistan androany. Tsy latsaky ny 720 no maty, 100 mahery no naratra mafy ary mbola maro ihany koa no miady amin'ny fahafatesana. Nadidinindreo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao TV hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao ankalazany fa 720 taona niverenan'ny fahaleovan-teny isika malagasy. Fantaniana vitsivitsy ny tonga ao an-tsaina ohatra ny hoe mahaleo tena tokoa ve isika. Aiza ho aiza ny dingana vita natao inona ilay fahaleovan-tena izany maso tombony tamin'izany ny tsiraray aoka amaly izany arahoary matoa ndatsoratra Andro Rarson. 720 taona niverenan'ny fahaleovan-tena. Ankalazaina amin'ny fomba fanao hatramin'izay. Matso lehibe ataon'ny folo alin-dahy izay feno 720 taona ihany koa ny maraina. Fiaraha-misakafo lehibe any amin'ny lapany avoloha. Ialohavan'ny kabary izay inona tanteraka fa ireharahana indray. Ilazana fa firenena afaka sy efa manao ezaka lehibe ho amin'ny asa fampandrosoana ny fitondram-panjakana. Ary tsy ho adinoina ilay afo manga. Ampifaliana minitra vitsivitsy ny mpianakavy kely. Ao ilay lazaina ombeny fa ray aman-drenin'ny malagasy tsy ankanavaka ananatra sy anome lesino izy amin'ny kabariny. Nefa ve izy efa nandiny tena? Raha mba nisy nandiny tena amin'izay lazainy sy ataon'ireo ray aman-drenin'ny fandimby. Tsy ho toy izao i Madagasikara. 720 taona ty aorianan'ny niverenan'ny fahaleovan-tena. Mbia izay ilay fahaleovan-tenan'ny firenena. Misy milaza fa sandoka na saritsariny ihany izay overina ho fahaleovan-tena hatramin'izay. Manaloko hatrany ny vahiny amin'izay fanapahan-kevitra lehibe. Miankina sy mitavandra amin'ny trosa sy ny fanampiana avy amin'izy ireo hatrany. Ankehitriny, firenena lazainao manana harena tsy hita pesipesena. Indro mitrosa amin'ny banky tsotra vahiny. Mifangarovoraka amin'izay ny zava-misy izay tena iainana amin'izany hoe fitiavan-tanindrazana sy fahaleovan-tena izany. Tia tanindrazana ve ny mpitondra, kibo mitsara tena ny tsirairay. Na eo aza ny hoe samy hotsarain'ny tantara amin'izay atao sy ny zava-bitany avy. Na izany aza, fitiavan-tena sy tombontsoa manokana fa tsy tanindrazana no miariary sy iainana amin'izao. Avela manjaka amin'ny tanin'ny tena ohatra ny vahiny. Izay le hoe fahavalo iambonana sy fanamby, ny ady amin'ny harem-pirenena zary tantely afa-drakotra. Tsy hita tsino izay tena atao amin'izany. Iandry ity tany ongazana ve vao hoe do miaranaotra, tsy efa tara loatra. Mampandromandro manana aretina ny olom-pirenena ihany koa, ity hoe maleo tena ny firenena. Lazain'ny mpitondra fa hanana ny fahaleovan-tena politika. Mbola ny vahiny ihany no tompo-kevitra amin'izany. Enina amin'ny fametrahana izay mpitondra aza ohatra. Vao mainka ny hoe fahaleovan-tena amin'ny toe-karena, sosialy, hatramin'ny kolotsaina. Maleo tena ny vahoaka noho ny afitsoko ny mpitondra. Tsy mahay afa-tsy ny miankina sy mitavana trosa sy fanampiana avy any ivelany. Tsy misy izany tena fitiavan-tanindrazana sy fahaleovan-tena velona
sy isitrahany vahoaka malagasy any ka tsy atao mahagaga raha mifangaro voraka ao aminy ny fitiavan-tanindrazana tokony hananganan-tsaina sy ny mahaleo sy tofoka azy ireo ny mpitondra mampahory azy. Namoaka fanambarana nanazava ny fomba fiasany ny syndicat ny mpitsara eto Madagasikara, ny fanajana ny tantandalana sy ny faleovan-tena ny fitsarana ny fototry ny fitakiana ataon'ny syndicat. Ny tranga mety maneho ny fijabana amin'ny asan'ny fitsarana na tsindry na fampiasana ny fitsarana amin'ny tsy tokony ho izy tahaka ny tranga tamin'ny fitakiana ny ampiarana ny lalàna tamin'ny raharaha Claudine Razaimamonjy. Tsandraikitry ny syndicat ny mpitsara no mitsara na manitsy ny asan'ny mpitsara tsirairay fa misy ny rafitra miandraikitra amin'izany. Itoy amin'ny sehatra iraisam-pirenena kosa ny fitakiana. Nanoizatsika ny vaovao dia vonina ny fandraisana amin'ny fety tondrosaina eny amin'ny kianjabe ny Mahamasina Rampitso raha ny hita eny an-toerana na mafisana ny fitandronan'ny filaminana na vaozina ny toerana toy izany ihany koa anefa ny fikarakarana tamin'ny taondasa saingy nisy ihany ny fipoahana. Lili Rabiata. Eny amin'ny kianjan'ny Mahamasina tahaka ny isan-taona no anaovana ny mato sy ny podium Rampitso. Efa vonina ny fitaovana, vonina ny toerana. Raha ny fantatra na simpanavaozana io kianjan'ny Mahamasina io ny volana marsa teo. Ny Federasiona iraisam-pirenena ny football no namatsy volan'ny fanavaozana izay mitentina €4 ary natolotra ny commune Antananarivo renivohitra rehefa vita ny asa. Nosoloana ny bozaka eo amin'ny kianja, nonokona ny toerana. Rampitso andraisana ny podium io bozaka io. Noterena ny fampiasana io kianja io raha ny fantatra. Misy ireo toerana natokana amin'ny fanaovana fety Ankalamanjana, tahaka ny eny amin'ny Coliseum ahafahana mandray olona maro, saingy nosisihany eny Mahamasina ihany no andraisana azy. Na mafisina ihany koa raha ny voalaza ny fitandrona ny filaminana eny an-toerana. Raha ny zava-misy aloha, nisy ny fisavana tamin'ny olona rehetra nanatrika amin'ny podium tamin'ny taondasa, na tamin'ny vatana na tamin'ny entana no entina, saingy mbola nisy ihany ny fipoahana. Tontolon'ny fampianarana nivoaka androany ny valim-panadinana CPE ho an'ny Cisco Antananarivo renivohitra raha toka omaly no nivoaka izany ho an'ny Antananarivo Antsimondrano sy Avarandrano raha ny zava-misy teny amin'ny CEG Ampefoloha. Nisy amin'ireo ankizy nandeha irery nijery ny valim-panadinana tao niaraka tamin'ny ray aman-dreny ary tao koa ireo ray aman-dreny fotsiny. Fanampanazavana. Zanako vavy kely. Tamin'ity vao nanao izy tonga dia mba ao ny anarany dia mba faly zany le ray aman-dreny dia soma tsara le dingany. Mijery sixième mandray ianao zany sa? Ka ny sixième izy ao amin'ny Saint Vincent de Paul ny fianarany ihany ka any am-pianarana izy mampasy sixième. Afaka ka tsara mihitsy. Nafinaritra be ny valiny teo ka. Nafinaritra be. Izy koa no nazoto be mihitsy sy naambina mihitsy izy. Ndao ndeha jery anarako izy teneny. Nijereny ato tonga dia tsela tonga dia hita le izy. Iverenantsika misimisy kokoa amin'ny fampalalam-baovao Rampitso ny momba ny valim-panadinana CPE tamin'ity taona ity. Alohan'ny anoizantsika ny toy ny vaovao ireto no misy dokavarotra. Blue Line TV dia nambidy manokana 70% be zao azonao ny chaîne rehetra mandritry ny ray volana 45 000 ariary ny chaîne rehetra rehetra fa lasa 30 000 ariary raha makately volana mihoatra. Blue Line TV io ny tolotra mora indrindra tsy voatery mividy lafo tsy misy engagement ary tolotra azonao jifainy eny amin'ny mpanjijara Blue Line rehetra eny amin'ny tsena supermarché ary eny amin'ny shop Liantso. Blue Line TV safidy tsara indrindra. Finaritra raha Andria. Manaony? Manakory nareo? Akory ale? Salama aby. Mbola tsara. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy.
Sirop de canne à sucre fabriqué par Zam. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Parabola ndray zao ny tena mila engagement ve mila décodera 0 ariary sura fa zay vao teny ivoaka ny sary sura oya oe sura idirana idura sura Sura Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimay pona ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Shell Extra Challenge ho lasa lavitra kokoa lalao-goavana miaraka amin'ny Shell Super Extra azona fiara sy solika mandritry ny herintaona raha handray anjara mividiana solika 2 alina ariary farafahakeliny eny amin'ireo station Shell na midira en page Facebook ny Vivo Énergie Madagascar fisoratana anarana manomboka ny 9 jona hatramin'ny 13 jolay fiara miasa miaraka amin'ny Sikam satria sarobidy ny fotoana irahana izany nahatonga nay ampiasa ny menaka fanendy spesial vita avy amin'ny akora tena natoraly izay mampiavaka ny sakafonay ampamirapiratra ny tontolo andro ny ketchup spesial amin'ny safidio tsiro tsy manam-paharoa sady lafatra tsy misy ohatr'izany menaka fanendy sy ketchup spesial ho anao spesial hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao Mandy ianao vitamine singa soja naturel centra malefaka manome hery sy manatsara ny hoditra manalefaka hatrany sy mamelombelona ho an'ny fotoana mamindrindra iainako ampiasaiko Give mandy ianao Toi aussi, viens vivre l'aventure. Le casque VR est offert pour tout achat du nouveau smartphone Telma Dream. Le plus grand écran 4G avec 5,5 pouces, dual SIM, capteur d'empreinte pour seulement 364 milliards TTC via Mvool. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Spaghetti tena matsiro Spaghetti français Mura vidy tsara qualité Spaghetti français Tsy mirekidraikitra mora andrahoana mitombo tsara mora masaka avitana karazan-tsakafo Spaghetti français mampire antsika tsabe Spaghetti français Spaghetti français safidiko safidintsika tontolo ny finoana kosa ny anoizatsika ny vaovao ny farana omaly ny volana ramadany ho an'ny mpinosolamo sasatsasany isan'ny nankalaza ny famaranana io volany ramadany io koa ny mpinosolamo eto Madagasikara tahaka ny mahazatra fiaraha-misakafo no nentina nanamariana izany Lili Rabiata tahaka ny Anlamek nankalaza ny Eid Mubaraka ihany koa ny mpinosolamo sasany teto Madagasikara tamin'ity androany ity famaranana ny volany fifehezana no natao ary nomarina tamin'ny alalan'ny fiaraha-fety sy fiaraha-misakafo fotoana fizarana ny andron'ny Eid al-Fitr ho an'ny finoana silamo taorian'ny fangatahana famelan-keloka natao nandritra ny volana Ramadan izay teny mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam androandroany agnisan'ireo andro isehoany zany teny zany androandroany isehoany haja mamboninahitra ny zany teny mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam
satria iny avy nagnatanteraka fifehezana ramadany ny mpino musulmane maneran-tany. Inona no zavatra nytenenin Zanahary amin'izany fifehezana ramadany zany, ary inona no tonga Zanahary nampirisika ny mpino musulmane nagnatanteraka ramadany zany. Hitatsika fa agnatin'ny volana 12 ny anankiray ihany no antsoina hoe ramadany. Izany volana 12 ankoatran'izany dia maro ny rendrarendra, maro ny zavatra izay isehoany maha-olombelogno ny tsirairay ka manarika izy, manalavitra izy an'izany tompon-dranahary zany. Tsy afa-miala amin'ny fiarahamonina malagasy ny mpino silamo eto amin'ny firenena noho ny finoana sy ny foto-kevitra ny finoana silamo. Tsy mijanona ho an'ny mpino silamo irery ihany araka izany ny fankalazana. Ilaina ihany koa ny firaisan-kina sy ny fifanomezan-tanana eo amin'ny tsirairay ahafahana mitondra amin'ny fampandrosoana. Tsy misy mahita tombontsoa amin'ny fiantsina ady zanavagy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Izay ny angavenareo mpitondra fanjakana mahitady fomba rehetra mba azahoan'ny malagasy rehetra masoandro mihiratra hiatrehany ny fiainana andavanandro. Marina sarotra tokoa ny fiainana kanefa lanam-piainana io tsy zany kory ny akivatsika fa tokony hitsangana tsika hifanometana. Aorian'ny fahitana ny volana ny amaritana ny famaranana ny volana Ramadan. Ny mpino silamo maneran-tany mankalaza izany amin'ny fotoana ahitany io volana io. Tamin'ity androany ity, ny tany ivelany Arabia Saodita sy Frantsa no isana marana ny Ramadan omaly. Mbola misy ihany koa no ankalaza izany rahampitso noho ny tsy nahitana ny volana omaly. Samy manana ny fomba fankalazan'ny andro firavoravona ny fiangonana isaky ny finoana avy eto amin'ny tsika ho an'ny Islamo. Misy ny karazana dihy sy hira arahina fihetsika mirindra antsoina hoe deba. Fanadidindry Gaëtan Andriatsilavo. Deba, izay no iantsona ity karazana dihy sy hira fanao amin'ny andro firavoravona ity. Androany, nandritra ny fankalazana ny Eid Mubarak ataon'ireo mpino silamo sasany eto Madagasikara no nanehoany reto fikambanany reto ny deba. Ny deba zegny chant religieux musulman zo. Fatao raha isaka misy fety, misy karavoana na fanambadiana na firavoravona fotsiny ohatra ny idy ohatr'izao mety manao deba. Zegny atao hoe deba, chant religieux musulman zo. Fatao anao koa faravoravo misy fety. Inavy le lazainao anatin'le izy? Ny lazaina ao anatin'ny hira? Midera paminany. Paminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahaizan'ny maro zegny amin'ny kristianina Mahome fidirana izy zegny ny ilaigna ao anatiny ao fidirana paminany. Dia tsy maintsy vehivavy manao anazy misy lehilahy manao deba, misy vehivavy manao deba samy mety ihany. Manao fihetsika sy fitafy mitovy, miara-midera sy miara-mihira ny rehetra. Azo atao ny misolosolo akanjo, fa tsy maintsy manao saron-doha ny vehivavy. Azo ny lehilahy atao ihany koa ny deba, tsy manavaka araka ny fanazavana. Tsy manavaka na izy anao na izy mety miaraka aminay raha tianao zegny le izy mety. Satria izy koa sady fanabeazana le izy. Ary misy fahendrena agnatin'le zavatra fa tsy zavatra raha ataotao ohatra zao fotsiny fa misy dikan'le zavatra. Zay le izy. Dia dikan'izany izy ny teneniny namany Anissa Joy fankalazana sady magnano fety izy ataony amin'ny fety. Fiderana paminanay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paminantsika aloha tsy ankanafaka le izy. Efa 3 taona izay no nisin'ny reto fikambanana nampanao deby reto teto Antananarivo. Amaranantsika ny tontolon'ny finoana izay dia miompana bebe kokoa tamin'ny fangataham-pitahiana ho an'ny tanindrazana sy ny vahoaka malagasy ny fitaovam-pivavahana nataon'ny ankamaroan'ny fiangonana tamin'ity androany ity. Teo ihany koa ny fiaraha-misakafo sy ny fanaovana asa soa. Gaëtan Andriatsilafatra. Ny gadona andro Alahady ny 5 jona amin'ny ity taona 17 ity
na eo aza ny fandaharam-potoana araka ny liturjia ny afaka ny androandroany ho an'ireo kristianina izany hoe ny ompana bebe kokoa tamin'ny fisaorana an'Andriamanitra na feno 17 taona ny fetin'ny fahaleovantena ary nangata-pitahiana ho an'ny tanindrazana sy ny vahoaka malagasy. Teo ihany koa ny fiaraha-misakafo sy ny fanaovana asa soa ho an'ny fiangonana sasany. Efa nisy ny asa soa hatr'izay saingy ny afaka kokoa ny androany raha ny fanazavana. It is for everybody that enters here today without discrimination. We told our members to invite their family, to invite their friends. So anyone that will enter here today, there will be everything is provided for. They will eat and they will go with food items and clothing. No, once in a week, once in a month, we have this program, similar program. Only that today is in a bigger way. When we minister to the needy, the food items and clothing. 17 taona rampitso ny nahazoan'ny firenena malagasy ny fahaleovantena. Lalatsarotra no nitiavin'ny firenena nandritrizay fotoana izay. Mbola maro ihany koa nefa no olalovana ka mila fiombonam-po sy fiaraha-mivavaka izany. Anjarany tsirairay no mametraka ny fiainana sy ny hoavy eo anatrehan'Andriamanitra, hoy ity pastora ity. Tsy misy manana ny ampy hoy izy fa sambatra izay mifanampy. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia fipoahana camion citerne mahery vaika no nitranga tany Pakistan tamin'ny ity androany ity tsy latsaky ny 27 no maty, 100 mahery koa ny naratra mafy ary mbola misy amin'ireo maratra aza no miady amin'ny fahafatesana. Fanedina amin'ny France 24. Faty mikararana no nitranga tany Pakistan androany. Camion citerne iray no tratran'ny lozam-pifamoivoizana tamin'ny lalam-pirenena tany an-toerana ka nivadika. Raha nitatitra voaray, nahita n'io tranga io ny mponina ka nirohitra naka ireo solika niparitaka. Afaka fotoana fohy nirehatra ilay fiarabe ka nipoaka ka namony ireo olona rehetra manodidina izay nijery ny loza. Ny zaza mambehivavy no maro tamin'ireo niarambona. Raha ny savonjomaika voaray avy any an-toerana dia tsy latsaky ny 27 no namony ainy ary tsy latsaky ny 100 kosa ireo naratra mafy. Ary mbola mety hitombo io isio satria maro ireo maratra no miady amin'ny fahafatesana amin'izao fotoana izao. Raha ny loharanom-baovao dia fandehanana mafy no nampivadika ilay camion citerne. Matety pitranga ny lozam-pifamoivoizana any an-toerana ary voasokajy ho isan'ny lalam-pirenena hamoizana ain'olona be indrindra eto an-tany any Pakistan. Andrasana araka izany ny valin'ny fanadininy ity tranga ity. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. Savony manitra Giv nanolotra anao teo ny vaovao. Giv, mandy anao. La 4G Batelma vous a présenté Ny vaovao. Nanolotra anao teo ny fampahalalam-baovao. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Ny fampahalalam-baovao narahinao teo miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Ny vaovao niarahanao tamin'ny couche Malfix. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo. Ny vaovao.